Nosoratan'i Ranjahery Maya na Herinarindra Eric. Hovelomin'i Vantsoa. Ony Mihajanirina. Anjariliva. Miaraka amin'i Arliva. Nambinina Randria. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjariliva no nanatontosa. Andro fahadimy. Eto angamba no tsara ajanona ny fiara sa ahoana? Eto mihitsy ajanona. Dia izao a! Ianao miandry ato anaty tomobile ihany fa aleo za no hiditra ao amin'io resto bar misy an-dRalahy io. Efa tazantsika iny ny tsofohany ka aleo tsy miandry ela tsony. Voaray kaomisera. Zay ary fa lasa ah! Asa hoe firy lahy ry zalahy ao? Mino aho fa tsy dia ho betsaka izy ka. Ary aleo miondrika tsara aloha vao miditra sao ho tsikaritry ry zalahy eto. Tsisy hanam-po fa polisy aho amin'izao paoziko izao. Aiza ho aiza ary zalahy zany? Maro koa moa ny olona ato ko. Ah! Retsy kosa kay. Dimy lahy eo ry zalahy ato. Tsaratsara kokoa zany raha eto aho no mipetraka mahatazana tsara an-dralahy. Ary aleo omanina ny fandraisam-peo aloha vao mody manao komandy sakafo. Mahay ialahy ka! Tsy hanam-po zao ry zareo fa tafatsoaka ialahy. Oadray! Tena zany mihitsy ka! Zareo variana niresaka tsara nefa ny varavarana nisy ahy tsy nihidy lakile akory ka dia iny aho no lasako. Milay izany e! Fa lany reto ny sakafo ka ahoana ny revy atao? Misy ato avokoa izay tian'lah a! Aa! Izay ataonareo deba dia mety foana. Ka atao le toaka vorazana mahery izany e! Alefaso fa tsy maninona izany e! Aiza e! Mba hanampy komandy ô! Mahatsara zavatra kosa aloha le komandy toaka mahery ataony he! Tsy maintsy ho mamy be ireto avy eo. Ary aleo aloha hanafatra komandy amin'izay fa efa tsara petrapetraka ny drafitra rehetra. Ary mangingina be ato izany. Hatramin'izao mbola tsy tafaverina foana kanefa efa ela ihany izay nialany teto izay. Mety mbola mifety be ihany angamba ry zareo fa tonga namana. Tena marina tokoa ary ve izany e? Mahagaga ihany Radada mantsy manao kitoatoka hoe hampitsoaka gadra tahaka izany. Manao ivelam-pandrika izao. Enga anie! Fa raha izany mantsy dia ho raisina fotsiny tsy misy andaharana ireto jiolahy namany ireto. Firy ary ny mpiambina ato? Sa mody hanao sarimihetsika aho ve? Aleo aloha dinihana tsara ihany ka. Reny fa lasa nivoaka. Ary tena mamy be anie ry zalahy zany e. He, toa i Rado ihany sisa no mba olona mijoro. Soa fa azo niarahana niasa tsara lery. Any aminy any mantsy ny lakile an'ny fatratrarina an'ireto. Andraso tapahana ny fandraisam-peo fa vita ny nilana azy. Humm. Ary aleo aloha ny vola dia miala haingana eto sao tsy hitany ilay an'ireny. Ah, ty ange madama azafady ny addition-ko teo a. Misaotra indrindra a. Aleo ampiomanina aloha inspecteur Tahiana sao variana raiki-tory ao fa lavalava ihany ny refin-dralahy tato. Allo inspecteur? Ataoko moramora sao misy mandre ny toromarika. Allo, mandre anao tsara ka. Velomy avy hatrany ny tomobile dia sokafy ny varavarana hidirako hanaraka azy ireto tsika. Zay fa tsy afaka miresaka lava be. Afaka atao fa revina adala koa ny an-dry zalahy tao a! Fa ahoana tokoa no toa ela be e? Hum. Eny an-dalana tantaraiko anao fa enjeho lavidavitra aloha iny fiara mangamanga vao niainga iny. Eny ary e! Ity quat-quatre ity? Ie, iny mihitsy. Soa aza fa nisy tomobile hafa azo nentina. Fa raha fiara amin'ny maha polisy antsika, tena mailo be ireo. Ka tsy handeha hamonjy ny toby misy azy avy hatrany moa izany ireto raha izao? Azo antoka aloha izany e! Mbola nivimbina toaka ho an'ny mpiandry tanàna aza ry zalahiko. Izany an! Faly kosa izy fa hita ilay namany very, sa tsy izany? Eny e! Angamba mety ho izay tokoa. Ah, somary manalavidavitra kely noho izao tsika raha mety sao tsikarina hoe manaraka azy. Ok. Fa misy mampanahy fatratra kaomisera a! Tena atokisana ve fa tsy hivadika ity Rato ity? Tafaverina any amin'ny lehibehany mantsy izy io. Jerentsika aloha ny zava-misy e! Tsy ho hita eo indray ve izay atao raha sanatria misy ny fivadihany amintsika? Humm, ka mba fanahiana ihany ny ahy ka. Ah! Ary ny ville sampanana tsy dia misy fiara mandeha firy intsony zareo. Dia ahoana? Hiroso sa hihemotra? Tsy mahazo mihemotra izany tsika e! Ah, ajanony eto ny taomobilina. Aleo za no hanaraka any handeha tongotra. Tsy maintsy hitako izay hijanonany iny any. Dia za rery ve ny hijanona hiandry ny tomobile eto? Sao dia tsy mety? Aiza ny basinao? Ah, ampiasao iny raha misy manahirana anao. Zay fa lasa aloha. Ah, eny indray ary ko. Mino aho fa tsy lavitra eto intsony ny tobin'ireny. Enga anie. Ny ahy ny ahiako sao dia mba kilometatra maromaro ny itobiany ka reraka any fotsiny ity ianao. Ee. Lasa ihany izy fa tsy ninono intsony izay teniko. Hum. Enga anie ka mba hahita rirany any izy. Fa amin'ny firy tokoa moa izao? Amin'ny efatra sasany tolakandro. Soa fa mba nivatsivatsy sakafo tato anaty fiara ihany aloha e! Inona moa fa mba mihinana an'izay lany izany mandra-piandry an-dRakomsa. Izy izao tsy efa voky plat firy teo? Ary tena lasa lavitra mihitsy ry zalahy izany. Tena tsy tazana intsony marina. Tsy maintsy asiana hazakazaka madinidinika ihany aloha izany ity. Lasa izao. Hisy ahy izao inspecteur Tahiana hiandry elaela ao. Atao ahoana moa fa izany ny asa maha polisy. Tsy maintsy miaritra sy tsemboka vao mihinana. Ah! Oay! Andraso e! Ah! Misy diana tomobile nivily teto. Sady tomobile kelikely mihitsy izy izany. Mino aho fa ilay quat-quatre nitondra an-dry zalahy no nivily teto. Aleo aloha rangahy arahana moramora ny mankany ity lalana ity a! Mino aho fa tsy ho lavitra eto izany. Na izany aza mila mailo foana fa tsy aiza io fandrika any ho any. Mazava aloha hatreto ny lalana. Ah! Io kosa eto misy tomobile mijanona. Ary tena ilay fiara quat-quatre teo. Raha azoko tsara izany dia ato amin'ity trano tazako ity ry zetra. Hum, izy sy ny ekipany. Ao no miafina. Kanefa raha izao fijeriko an'ity trano ity izao dia toa trano efa ela tsy nisy nipetraka. Aleo aloha atonina eny akaiky eny. Tsy ho hita eo ihany ve izay mbola miafina any ambadika any? Mahazo mbola manao ny revy lesany fa Za aloha aza dia datsika fa tena efa mamo ah! Reo ndray dia tampera dol. Samia manao izay mety sy mahafinaritra azy e! Zay! Sur mihitsy Pata a! Fa zao marina hoa Pata a! Tena ohatran'ny mba reveko rangaha Rapata ty sipa kely azontsika ity a! Ahoana azoko entina ve izy? Off! Tsy misy intsony lesy fa ento Radila! Ataoko inona? Zay fa mazotoa fa lasa aloha e! Ok Pata a! Aza matahotra akia neny fa tena tia an-dry nge za e! Eny fa na dia jiolahy aza dia mba manam-pitiavana koa! Tsy maha jiolahy ahy akia ny fitiavana, reveko ndry! Mba hitany fa marikoriko ka! Ndana ny revy sotroina dia rehefa mamy dia matoria fa aza mirediredy eo. Humm. Io ny revy zalahy ataovy alisany fa za ngamba aloha toa tsy hisotro tsony ka. Ary andao ary tsika sy ndry aloha mba hiresaka mitokana atsy ivelany atsy fa misy resaka tiako resahana amin-dry mantsy. Resaka inona e? Maninona raha lazaina eto dia vita? Aa! Tsy hisotro toaka intsony aho satria lehibe loatra izy ity e! Ary aza manahy fa tsy hanao n'inon'inona an-dry aho raha izay no mampanahy an-dry. Aza atao ela ary an! Misaotra akia. Aleo eto ka! Tsy tiako ny hitondranao ahy any ambadimbadika any. Ary lazao fa ela be. Aleo tonga dia tsoriko fa tsy hanadala anao aho akory e! Fa sarotsarony fotsiny no mody ataontsika eto raha ohatra ka tian-dry ny hivoaka ato. Tsy azoko. Mbola tsy azon-dry ihany ve? Eny ary e, ao fa tonga dia ho vataniko ny resaka. Mba sahy ahay fa tsy mihodinkodina be eo. Eny ary fa manaiky aho e. Niresaka izaho sy kaomisera Mahefa dadan-dry andro vitsivitsy lasa izay. Niresaka hoa izay. Tsy nitsoaka nandositra teny amin'ny polisy nitazonana azy any aho. Fika fotsiny iny mba hanavotana an-dry. Nanova ny fisainako sy ny fijeriko ny zava-nisy rehetra. Andraso aloha fa toa vao mainka tsy azoko ka. Nitsoaka ny fonja ahoana? Tsy nitsoaka ny fonja izany aho hoa fa mody lazaiko tamin'ny lehibenay fotsiny hoe tafatsoaka. Hay ve e! Dia hazavao hoe ny teninao. Dia i dadan-dry no naniraka ahy. Izay no nifanarahanay ka asa ndry raha mbola tsy hino ahy ihany. Saiky tsy nino ihany aho. Saingy resy lahatra ihany aho satria toa mitombina ny lazainao. Mody hanao sarimihetsika izany tsika. Aha, tsy sarotra izany e. Andraso aloha antsoiko mihitsy dadan-dry sao dia mbola tsy matoky tsara ndry. Ho lazaiko azy hoe efa tafaresaka tsika. Eny ary e, alefaso. Andraso ary. Allô? Efa hitako nareo iny a! Aza mihetsika eo intsony fa hanantona anareo eny aho. Aa! Ohatray. Aa! Ary toa notapahany. Toa notapahanao fa ahoana? Aa! Izy no nanapaka ka. Efa aty aho. Dada! Dada! Tonga ihany ianao. Malahelo anao sy Neny aho. Dada ô! Kaomisera Mahefa, efa tonga aty sahady kay ianao? Fa ahoana e? Samia aloha mitony fa aza taitaitra be ohatran'io nareo. Zao no ataontsika ka henoy tsara a! Ao tsara ve lisany e! Sa mbola mahakafoka? Mifohaza lesy teo fa inona ary ty a! Ary aiza daholo ny ekipa? Aiza Rado? Ty apata raha zany tadavinao a! Mbola misy mbola mbola misy tsy eo a! Ary angaha moa le ty ty job ty lasa sipa lany sakorohana be taka zao a! Odryy! Efa nanaiky izy ka! Nanaiky ahoana ka? Tsy nisy nifanaraka tamin'izany ty toeko io izy a! Mamo indray pata dia tsy mahatadidy ny resaka maly a! Sa mody fanina kosa? Letsy! Mody fanina ahoana moa za ka? Tsika aza mba mifanadroadro a! Ianao izao omaly no nanamafy hoe ze ataonareo ataovy daholo fa tsy misy bedy eo. Na hiaraka amin'ity sipa ity aza aho. Izao indray nefa ianao ity toa mody fanina indray. Ah, kozy ve le ty? Dia ahoana? Prince zany e? Tena mamy be tokoa le omaly iny matoa tsy tsaroako zany kozy niainga zany ah. Ah, inona koa le mampime e? Ah, zao le izy pata. Miaraka rangaha zay dia aza asiana bedy fa efa nanaiky izy ah. Marina ve zany ry manja kely ah? Ie, miaraka moa izahay ko. Izao hitanao izao e. Milay izany e. Sira letsy za maka anao. Zay ary aloha fa mbola mba hiodina kely koa izay mitsam e. Tsy ela izay fa vetivety ihany. Sur izy mitsam a. Mazoa fahafinaretana e! Valaka tanteraka aho izany. Ny ainy ity efa reraka kanefa dia mbola hikarakara koa izany. Ty izaho dia miteny irery marina. Tsisy olona resahako akory afa-tsy ny rindrina ihany. Ah! Malahelo ambadiko mihitsy aho izany. Atao ahoana tokoa re ny hanazavana ny marina an'i Safidy e? Hanahoana ny fihetseham-pony eo am-pandrenesana fa maty ny reniny? Izy ho tafaverina ato an-trano ihany fa ny toeran'ny reniny banga kosa tsy ho voasolo intsony. Eh! Mba sarotra takarina ny fandaharana ka. Iza tokoa moa no nanam-po hoe ho lasa tanatin'ny indray mipi-maso ravaka? Tena tsy rariny loatra. Tsy noho iza fa noho ity tambajotra miafina zetra ity ihany no antony. Soa aloha fa efa nahita ny mangirana amin'ity raharaha ity ka mba velona ery ny fanantenana. Ary aleo atokona amin'izay ity laoka ity fa efa velona ity ny afo. Maika haka aina rahateo aho. Zay. Avela hiketrika eo aloha fa aleo etsy am-pandriana mitsotsotra mandra-paha. Ndry. Misy olona izany fa aleo aloha jerena. Ndry. Toa tsisy olona fa taratasy indray ity mipetraka eto an-tokonana ity. Dia mbola ho hisedra sy ny ekipany indray ve? Aleo vakiana ahitana izay ao anatiny. Monsieur Mahefa Komisera mahafatra-po. Miandry ny valin-teninao izahay. Raha tianao ny mbola havela ny zanakao dia omano ilay vola fa sao dia efa any Maurice izay vao ho gaga ianao. Zetra. Ah! Maninona? Maurice? Dia sanatria ve hamitaka ilay zalahy iny? Tsy mila mipetrapetraka intsony fa aleo mandray fanapahan-kevitra matomatotra amin'izay amin'ity raharaha ity. Rahampitso dia rahampitso ihany. Oui allô? Salama tsara fa misaotra. Mbola tsy nandre vaovao mihitsy za hatreto ka. Fa ahoana? Taratasy? Taratasy inona? Oviana io? Zany an! Eny e, efa misy ekipa vitsivitsy tonga ihany aloha ato e! Raha izany, aleo hilazako zareo dia aiza anefa ny fotoana ka! Eny ary fa hanomana an'izay aho. Ok. Nisy taratasy tonga avy amin'i Zedra indray hono tany amin'ny kaomisera Mahefa. Hum. Ka aleo ilazana ry zalahy dia hanainga izany izao fa sao dia tara eo ka hahazo emmerdement amin'io. Lasa izao. Amboletra. Nosoratan'i Ranjahery Maya na Herinarindra Eric. Novelomin'i Vantsoa. Ony Mihajanirina. Anjariliva. Niaraka tamin'i Arliva. Nambinina Randria. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy.